soa eto fandaharany indray sika androany. Ny fandaharana dia sehatra iray ahafahan'ny rehetra mahafantatra mahakasika ny lalàna na ny olona mikirakira mivantana eo amin'izay lalàna izay. Nanao fifidianana izay solotena azy eny anivon'ny CSM ny teto amin'ny cassation. Fa mialohan'izay dia anaraka avy hatrany ny tokony ho fantatra mahakasika ny accident de la route avy hatrany isika ka ny filoha lefitry ny TPI Tana no hitondra fanazavana mahakasika izay. Faly miaraba ny mpijery ny televisionna malagasy manaraka ny fandarana zosy lalàna amin'izao alaka misy alina zao ny tenako. Raha faharitana tsotra ny atao hoe lozam-pifamoivoizana dia trangan-javatra iray izay niseho na eny an-dalambe na ny amin'ny lalana manokana eny na any anaty tanànan'olon-tsotra ka miteraka fahavoazana na fahasimban-javatra na ratra ara-batana na koa mety fahafatesan'olona vokatry ny fampiasana fiara na moto. Mitovy daholo ve ny raha mahakasika ny lozam-pifamoivoizana? Ny ankapobeny dia misy karazany roa ny lozam-pifamoivoizana. Ny voalohany ny lozam-pifamoivoizana izay tsy miteraka fa tsy fahasimban-javatra materialy. Io zany ilay antsoina hoe accident matériel. Izany hoe tsy nisy olona naratra na maty vokatry ilay lozam-pifamoivoizana fa fahasimbana raha materaly ihany. Ny karazany faharoa dia ny lozam-pifamoivoizana izay mety miteraka ratra ara-batana na fahafatesan'olona. Io indray ilay antsoina hoe accident corporel occasionnant une blessure involontaire ou un homicide involontaire. Inona ny mahasamihafa ny fitsarana ireo karazana lozam-pifamoivoizana roa ireo? Dia voalohany aloha ny fitsarana maefa hitsarany raharaha ary koa ny sazy sy ny andraikitra izay miandry ny olona nahatonga izany loza izany. Tsy maintsy mandeha amin'ny fitsarana daholo ve ireo karazana lozam-pifamoivoizana ireo? Tsara marihana aloha fa ny fanonerana ara-bola ny fahavoazana vokatry ny lozam-pifamoivoizana na fahavoazana na fahasimban-javatra io zany na fahavoazana ara-batana dia azo anaovana fifanarahana miaraka amin'ny trano-piantohana zany hoe ny assurance ka raha totosa izany fifanarahana zany dia tsy voatery mitondra ny raharaha eny amin'ny fitsarana zany rotota mahakasika ny fanonerana ara-bola fa afaka vitainy eny anivon'ny trano-piantohana zany. Ankoatr'izay ny lozam-pifamoivoizana izay tsy miteraka afa-tsy fahasimbana ara-materialy dia tsy voatery mandeha raharaham-pitsarana fa azony rototo atao tsara ny mifanaraka mahakasika ny fanonerana ny fahasimbana dia izay fifanarahany izay ny tanterahany tsy voatery mitondra ny raharaha aty anivon'ny fitsarana izy. Ao anatin'izany fifanarahana izany dia afaka manantona ny trano-piantohana izy ireo ka raha totosa izany fifanarahana izany dia tsy voatery mihitsy mitondra raharaha aty anivon'ny fitsarana ny rotota. Mahakasika ny loza raha toka tsy tanteraka io fifanarahana io dia izay ny arambona dia afaka mitondra ny raharaha aty anivon'ny fitsarana mangataka zany mba hitsarana ny raharaha ahafahany mangataka ny fanonerana ny fahavoazana ny atra tamin'ny vokatry ilay loza. Mahakasika kosa ny loza-pifamoivoizana izay miteraka ratra na fahafatesana dia amin'ny ankapobeny ankoatran'ilay fahafahany ny arambona zany manantona ny trano-piantohana mahakasika ny fanonerana ny fahavoazana dia amin'ny ankapobeny mandeha fitsarana ny raharaha hijerena ny mahakasika ny andraikitra ara-heloka satria ny lozam-pifamoivoizana izay miteraka ratra na fahafatesan'olona dia misy andraikitra ara-heloka ho an'ny olona nahatonga izany loza izany. Manahoana ny fitsarana ny lozam-pifamoivoizana izay tsy miteraka afa-tsy fahavoazana ara-materialy? Araka izany fiantsoana azy zany ny loza izay tsy miteraka afa-tsy fahavoazana na fahasimbana ara-materialy dia tsy misy zany olona maratra na maty ao anatin'izany loza izany. Ny fitsarana mahakasika an'io zany dia ady madio ka ny fangatahana fanonerana mahakasika izany hoe raha tsy totosa ilay fifanarahana teo amin'ny rotota na hoe tsy nisy ilay fifanarahana ny arahana tamin'ny trano-piantohana dia raha hitondra ny raharaha aty anivon'ny fitsarana ny arambona
Ny ara-pavoazana dia ny fitsarana ady madio no maefa hitsara ny raharaha mahakasika izany. Amin'io zany dia miompana fotsiny amin'ny fitsarana mahakasika ny fanonerana ny fahasimbana ny raharaha, izany hoe tsisy andraikitra ara-heloka. Tsara marihana kosa nefa fa raha misy lozam-pifamoivoizana izay tsy miteraka fa tsy fahasimbana ara-materialy, kanefa ny antony nahatonga ny loza io mety misy fandikana lalàna famaizana dia tsy mijanona fotsiny ho ady madio ny raharaha amin'izay fotoana izay. Raisitsika ohatra olona iray mitondra fiara ao anaty hamamona, nandona fiara mijanona amoron-dalana izay tsisy olona, izany hoe tsy nisy olona naratra zany fa fahasimbana ara-materialy ihany, saingy ilay mpamily izay nandona an'ilay fiara kosa dia tao anatin'ny hamamona no nitondra ny fiara, ary avy eo dia mbola lasa nandositra indray. Amin'izay fotoana izay dia misy fandikan-dalàna heloka zany hoe fitondrana fiara anaty hamamona, conduite en état d'ivresse, dia ny fitsoahana ny andraikitra tao aorian'ny fanaovana ny loza, ilay antsoina hoe délit de fuite, mety mbola miampy fandikan-dalàna hafa koa, ohatra hoe rehefa nitsoaka izy dia nosakana ny mpitandro ny filaminana nefa dia tsy nanaiky ny mijanona fa nininan-dositra, dia mbola endrika fandikan-dalàna heloka daholo zany rehetra zany dia amin'izay fotoana izay na dia tsy misy afa-tsy fahasimbana ara-materialy ary dia mandeha fitsarana raharaha heloka ny raharaha, sady hitsarana ny fahasimbana ara-materialy no hanenjehana ireo fandikana lalàna ara-heloka nataon'ny mpamily ireo. Eo amin'ny lozam-pifamoivoizana fahasimbana ara-materialy fotsiny, inona ny tokony ataon'ny rototo avy hatrany? Rehefa misy ny lozam-pifamoivoizana mitranga dia ilaina hatrany ny manao ny fizahana ifanarahana, io ilay atao hoe constat amiable zany eo amin'ny rotonta, dia tsara koa ny manao ny filazana loza eny anivon'ny tranom-piantohana, ilay déclaration d'accident. Izany moa zany dia ahafahan'ny rotonta araka ilay fanazavana tetsy aloha mangataka n'ilay fifanarahana eny anivon'ny tranom-piantohana, mba raha toa zany ka voavahy eny ny olana dia tsy voatery hoentina aty anivon'ny fitsarana. Raha toa kosa ka tsy voavahy eny ny olana, zany hoe tsy nisy ilay fifanarahana na tsy totosa, dia afaka mitondra ny raharaha aty amin'ny fitsarana ny ara-pavoazana, mampiditra ny raharaha aty amin'ny fitsarana ady madio zany, satria no tsika eto zany miresaka n'ilay hoe lozam-pifamoivoizana tsy miteraka fa tsy fahasimbana ara-materialy, mangataka ny fanonerana ny fahasimbana izay niatra taminy zany amin'izany dia mila mitondra porofo izy mahakasika ny tranga izay miteraka ny fahasimbana ny fananany zany ny olona nahatonga izany tranga izany ny fahavoazana izay niatra taminy sy ny fifandraisana misy an'izay tranga izay zany sy ny fahavoazana niatra taminy. Amin'io fitondrana ny raharaha ety anivon'ny fitsarana ady madio io moa dia azon'ny mpitory atao akoatra ny fitorinan'ilay mpamily zany dia azony atao ihany koa ny mampiantso ny tompon'ny fiara sy ny tranom-piantohana izay miantoka ny fiara mba ho isan'ny tompona andraikitra amin'ny fandoavana ny vola fanonerana ny fahasimbana izay niatra taminy. Raha nyresaka hoe ilay porofo moa zany tsika teo dia isan'ny porofo azo entina amin'izany ohatra ilay nyresahana tetsy aloha ilay hoe fizahana ifanarahana ny loza, le constat amiable, dia afaka mitondra ihany koa izy fitsirihana nataon'ny mpahay mahakasika ny fahasimbana, ilay rapport d'expertise zany. Raha ohatra moa tsy mbola manana an'izany izy dia mety afaka mandidy ny fitsarana ny fanaovana izany fitsirihan'ny mpahay zany, izany expertise zany ahafahana mahafantatra ny izay mety ho tetibidin'ny fahasimbana angatahana fanonerana. Misy onitra hafa azony angatahan'ny ara-pavoazana ve? Akoatra ny fanonerana ny zavatra simba dia azo ataon'ny olona ny ara-pavoazana ihany koa ny mangataka ny fahavoazana hafa izay niatra taminy vokatra io loza io, zany hoe misy fifandraisana mivantana amin'ilay loza izany. Raisitsika ohatra hoe fiara fanaovana fitaterana, asa fivelomana ho an'olona iray mijanona amoron-dalana dia voadona ny fiara iray dia potika tanteraka io fiara io zany dia amin'izay fotoana izay zany akoatra ny fangatahana ny fanonerana ny fahasimban'ny fiara raha voaporofo zany dia ilay tompon'ny fiara zany dia afaka mangataka koa ilay atao hoe fatiantoka
vokatra ilay tsy fahafahan'ny asa satria io dia fiara tena io zany no antom-pivelomany a iasany isan'andro a rehefa potika tanteraka io dia misy fotoana maharitra mandritra ny fanamboarana zay tsy afaka napidibola tsy afahan'ny velona io fiara io a dia akoatran'izay zany dia azony atao koa zany mangataka izay le fatiantoka zay a fanonerana n'izay vola tokony niditra taminy a amin'ny fampiasana n'ilay fiara fa araka ny voalaza tetsy aloha moa zany rehetra zany a dia mila hitondrana pirofo mazava avokoa zany. Manahoana kosa ny fitsarana ny lozam-pifamoivoizana misy faharatrana na fahafatesan'olona. Izany dia miteraka andraikitra ara-heloka ho an'ny olona izay nahatonga ny loza. Arak'izany a ny fitsarana ny raharaha dia eo anivon'ny fitsarana ady-heloka. Araka ny nazavaina tetsy aloha nefa ny fanonerana ny fahavoazana vokatra ny loza zany dia azo anaovana fanonerana ara-bola izany dia azo anaovana fifanarahana eny anivon'ny tranom-piatohana miantoka ny fiara. Raha toka tsy misy fifanarahana mikasika ny fanonerana ara-bola io na tsy totosa dia afaka miaraka tsaraina eo anivon'ny fitsarana ady-heloka ilay andraikitra ara-heloka vokatra ilay fandratrana tsina zany na ilay famonon'olona tsina sy ilay fangatahana ny fanonerana ara-bola ka dia ny fitsarana ady-heloka no miara mitsara ireo raharaha ireo izay mamoaka didy ray a miaraka izay sady hitsarany mahakasika ny andraikitra ara-heloka sy hitsarany ihany koa mahakasika ny fanonerana ara-bola ho an'ny miaram-boina. Inona ny andraikitra mpitandy filaminana manoloana ny lozam-pifamoivoizana iray? Raha misy lozam-pifamoivoizana izay miteraka ratra ara-batana na fahafatesan'olona dia ilaina ny miantso ny mpitandro filaminana mba hanao fizahana mahakasika izany loza izany. Ka ny mpitandro filaminana izay manao fizahana ny loza dia mijery ny zava-nitranga, ny toerana sy ny fotoana nitrangan'ny loza. Manao fizahana izany mahakasika izany ny antony mety ho nahatonga ny loza ny olona izay tafiditra ao anatin'izany loza izany ny zava-nitranga rehetra ary izay mety fahavoazana rehetra vokatra izany loza izany. Ao anatin'ny fizahana ataon'ny mpitandro ny filaminana io dia manao firaketana tsara plan croquis ny trangan'ny zavatra eny an-toerana izy ary manao firaketana tsoratra ihany koa. Avy eo dia manokatra fanadihadiana izy ka amin'izany no anaovany ny fakanam-bavany ireo olona rehetra voakasiky ny raharaha zany. Ao aloha zany ireo olona voakasika mivantana, ny olona mety nahatonga ny loza, ny niaram-boina fa mety hoenony ihany koa ny vavolombelona izay mety nanatrika ny loza satria ilainy zany rehetra zany amin'ny fotoana hitsarana ny raharaha. Dia izany rehetra zany dia aravony ao anatina firaketana tsoratra antsoina hoe procès verbal. Io firaketana tsoratra io dia azon'ny miaram-boina ataony mangataka azy hoentina eny anivon'ny tranom-piatohana ahafahana manao ilay fifanarahana mahakasika ny fanonerana ny ara-bola izany ny fahavoazana ny atra taminy. Ankoatr'izay io firaketana tsoratra io koa dia alefan'ny mpitandro ny filaminana miaraka amin'ny olona voakasiky ny raharaha ety amin'ny fitsarana eny anivon'ny fampanoavana ahafahan'ny fampanoavana mandray ny fanapahan-kevitra mahakasika ny raharaha. Eo ny fampanoavana no mijery hoe tokony hanokatra fanenjehana ve raha izany dia mandray ny fepetra momba izany toy ny hoe ohatra hoe ilaina ve ny fitazomana vonjavonjimaika ny olona nahavanina ny loza sa afaka omena fafana vonjimaika izy mijery ihany koa izay rehetra ilaina ahafahana mitsara ny raharaha fijerena ny taratasy ilaina rehetra ohatra raha toka misy fahafatesan'olona dia ao ve ny kopia ny sora-pahafatesana sy ny sisa raha misy faharatrana dia misy taratasy avy amin'ny dokotera ve manamarina n'izany faharatrana zany antsoina hoe certificat médical. Ary avy eo rehefa izany rehetrarehetra zany dia mandefa ny raharaha ho tsaraina eny anivon'ny fitsarana famoahana didy. Ka rehefa tonga eo anivon'ny fitsarana famoahana didy ny raharaha dia ny fampanaovana ihany koa nefa tonga dia mampiantso mialoha ny olona rehetra voakasiky ny raharaha mba hitranga eo alohan'ny fitsarana. Dia manamarina ny fitsarana famoahana didy hoe feno ve ny atao taratasina dia ahafahana mitsara ny raharaha. Ilay niresahana teo hoe efa ao anatiny ao ve raha mitranga moa ny rehetrarehetra zany dia efa mitranga eo azo tsaraina ny raharaha fa raha misy tsy fitrangana jerena hoe voantso ara-dalàna ve ny olona voakasiky ny raharaha ao ve ny fiantsoana azy
ao ihany koa ve ny taratasy rehetra ilaina toy le lazaina to hoe raha misy fahafatesana olona ohatra efa ao ve ny copie d'acte de décès, ny copie an'ny sora-pahafatesana zany mety ao ihany koa ve ny tatitra nataon'ny mpahay mijery ny fahasimbana ny rapport d'expertise izay mety ahafahana maminavina ny fanonerana tokony ho azon'ny mpangataka onitra izany rehetra zany no amarin'ny mpitsara-pamoaka didy mialohany ilazana fa azo tsaraina ny raraka raha efa tomombany zany rehetra zany dia mandeha amin'izay ny fitsarana ny rara zay io moa zany eo antsika eto araky ny fantatra dia adevitra mivantana zay ifanaovan'ny manandrara rehetra manoloana ny fitsarana ao anatin'izany fitsarana zany dia mijery ny fitsarana aloha ny andraikitra araheloko ny olona zay heverina ho nahatonga ny loza manao ahoana satria ny lalàna moa zany milaza hoe rehefa misy trangana lozam-pifamoivoizana niteraka ratrana fahafatesana dia tompona andraikitra ny olona nahavanina izany noho ny ohatra hoe tsy fitandremany, tsy fahamailony, tsy fanajana ny fitsipika mifehy fifamoivoizana zany rehetra zany dia adiadin'ny fitsarana zany hoe manao ahoana ny andraikitra araheloko ilay olona mety niteraka iny loza iny. Ao anatin'izany fanadiadiny zany dia tsara marihana fa mety isy ny antsoina hoe fizarana andraikitra, partage de responsabilité. Zany hoe nisy lozam-pifamoivoizana ray nitranga dia arakaraka ny trangan'ny zavatra misy dia mety hifampizarana ny andraikitra nahatonga an'izany loza zany eo amin'ilay olona nahatonga ny loza zany ohatra hoe ilay mpamily sy ny niarambona ohatra hoe mpandeha tongotra raka ohatra akaikitsika ohatra hoe olona miampita tampoka eny amin'ny arabe tsy ao anatin'ny lalana voatokana hiampitana amin'ny andro alina maizina ohatra zany mety tranga mety isy dia mety isy tokoa ny andraikitra ilay mpamily hoe tsy mitandrina fa mety hifampizarany amin'ilay niarambona zany raha ohatra ilay niarambona koa nanao tsy fitandremana goavana amin'ilay tranga nahatonga ny voina zany dia io moa miankina amin'ny trangan-javatra misy eo mijeren'ny fitsarana izany fizarana andraikitra zany ary miankina amin'izany ny fizarana ny fanonerana zany zay mety ho fahavoazana rehetra sy ny sazy zay mety hiatra amin'ilay olona nahatonga ny loza zany. Azo tanterahana avy hatrany ve ny didim-pitsarana? Didy avoaka ny fitsarana satria zany reny rara reny dia mandeha aloha ety anivon'ny fitsarana mbaratonga voalohany dia didy azo anaovana fampakarana fitsarana ambony zany hoe tsy tonga dia afaka tanterahana avy hatrany fa zony zay tsy afa-po amin'ilay didy zany no manao fampakarana fitsarana ambony na izany raha nefa dia tsara marihana fa mandritra ny fotoam-pitsarana dia azo ny arambona atao tsara ny mangataka fanatanterahana vonjimaiky amin'ny ampahany zany mahakasika ny onitra zay mety azony io moa zany le atao hoe vola fanao atratra fa amin'izany dia mila manapirofo izy hoe misy amehana manokana, misy antony manokana ahafahany manana zo angataka an'izany fanatanterahana vonjimaiky amin'ny ampahany ny onitra zay mety azony zany. Ohatra raisitsika ohatra zany hoe ray mpianakaviana miasa zay mamelona vady aman-janaka izy rery no miasa mamelona ny ankohonany no tratra ny lozam-pifamoivoizana voadonan'ny fiara ka naratra lasa tsy afaka miasa intsony dia lasa tsisy mpiahy intsony zany ny fianakaviany ny ankohonany tsisy mpamelona dia na satria zany ilay didy araky ny voalaza teo tsy ho afaka tanterahana avy hatrany fa raha misy fampakarana fa mbola miantona fanatanterahana ny didy dia azony io ray mpianakaviana atao io ny mangataka fanatanterahana vonjimaiky ny ampahany amin'izay onitra azony aloha dia azony fitsarana atao zany mandidy ny fanomezana aloha ny ampahany ny onitra tononona vonjimaiky ho famonjena n'ilay atao hoe famelomana sy fiahina n'ilay ankohonana vokatra ilay tsy fahafahan'ny ray mpianakaviana zay mpamelona ny fianakaviana hiasa noho ny faharatranana azo azy tamin'ilay lozam-pifamoivoizana. Fitsoahana andraikitra foana ve ny fitsoahana rehefa avy nanao lozam-pifamoivoizana? Raha faharitana tsotsotra ny fitsoahana andraikitra ilay hoe mitsoaka avy manao loza dia le hoe avy nanao loza ianao dia mitsoaka lasa miafina tsy hity zay nalehanao zany hoe hitsoaka n'ilay andraikitra ao. Fa misy kosa fitsoahana zay tsy tafiditra ao anatin'izany fitsoahana andraikitra zany ohatra zany hoe olona nanao lozam-pifamoivoizana ray dia hitany fa manodidina ny toerana nitrangan'ny loza mety teraka loza ho an'ny tenany mety hoe isy fitsaram-bahoaka ahafaty azy dia mandositra izy fa tsy mandositra hoe manao tsita fa
mandeha avy hatrany manatona tompona ndraiky mpanjakana. Izany hoe miala eo izy dia makany amin'ny mpitandro filaminana mampandreny loza izay nataony dia amin'izay fotoana izay tsy azo heverina hoe fandosirana andraikitra izay zavatra satria tsy nandositra n'ilay andraikitra makasika an'ilay loza izy fa nandray fepetra ho fiarovana ny tenany ka nanantona atsitrapo zany akitsy-po ny mpitandro filaminana niala teo amin'ilay toerana izy fa nanantona mpitandro filaminana nampafantatra ny fisian'ny loza dia arak'ilay voalaza tery aloha hoe mitondra ny mpitandro filaminana iza zany ny loza eny an-toerana. Dia izay indray zany ny anio fa dia misaotra ny televiziona malagasy sy ny ministeran'ny fitsarana nikarakara ny fanaovana izao fantarana izao mba ahafahan'ny eto anivon'ny fitsarana miezaka mampafantatra ny vahoaka zany ny olona amin'ny ankapobeny izay kely tsara ho fantany makasika ny zony rehefa misy trangana lozam-pifamoivoizana eny anivon'ny fiarahamonina ka dia mametraka ny veloma mandra-piona aminareo mpanaraka ny fantarana rehetra. Efa natsidika tery aloha fa nanao fifidianana izay solotena azy eo anivon'ny CSM ny teto amin'ny cassation fa merenana fifidianana no natao teto. Natao androany ny fifidianana solotenanay ao amin'ny filakevitra ambonin'ny fitsarana ao amin'ny CSM. Ny antony dia efa navita fifidianana niaraka tamin'ny fitsarana rehetrarehetra tamin'ny volana novambra fa nindaosiny fahafatesana ilay ny olona ny fidinay tamin'ny novambra dia namerina ny fidindray izay androany. Izay ny antony namerenana ny fifidianana androany. Tsy mitovy amin'ny fitsipika amin'ny fiain'ny fifidianana ny lalàna amin'ny fiain'ny fifidianana teto satria dia olona iray afaka mifidy indroa. Araka ny arrêté amin'ny organisation an'ny élection dia olona anankiray mitondra procuration anankiray. Dia ireo olona ireo samy miasa atao amin'ny cour de cassation avokoa na n'ilay olona manome procuration na ny olona omena procuration. Madame Miray Olgano lany teto ny solotenan'ny cassation eo anivon'ny CSM. Inona moa zany ny tena andraikitrao eo anivon'ny cassation? Mitondra sy mandray ny andraikitra rehetra mitovy amin'ny membre ny CSM rehetrarehetra ary koa mitondra ny etaeta ny sampana izay na voafidy azy zany ao amin'ny CSM amin'ny andraikitra rehetra izay antsoran'ny CSM amin'ny fampandehanana ny asa sy koa amin'ny mety fitsarana sy ireo nananadisoana zany mpitsarana nanadisoana ka nitsaraina ao amin'ny CSM. Eto koa moa zany ny andraikitry ny CSM rehetrarehetra ny amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fitsarana sy ny fandefasana ny fifindran-toeran'ny mpitsara. Tsy miteraka fanelingelenana eo amin'ny fanatanteranao ny asanao ve na alany anao isolotenan'ny cassation ao anivon'ny CSM? Andraikitra fanampy ny goavana be le mandeha misolotena ny sampana fandravana any amin'ny CSM na dia kena fa efa tena mavesatra dia mavesatra ny asanay atao amin'ny sampana fandravana kanefa dia adidy izay tsy maintsy antsoroan'ny rehetrarehetra voafidy eraky ny faritra rehetrarehetra io dia tsy maintsy hatrehiny.